fa ny manolotra ny fiarabana ho antsika tsirairy avy indray manaraka ity fandarana manokana ity amin'izao takariva izao sotran'andriamanitra isika satria dia ampiona amin'ny alalana ity onjam-peo ity indray mandritra ny herinandro dia hisy seminera manokana izay ao arahanao eto amin'ny onjam-peo azis isaky ny amin'ny enin'orariva toy izao ny lohatenin'izany dia ny hoe seminera momba ny fanambadiana ary ny loha hevy dehibe izay efa hitantsika io
dia manao hoe iza no hovadiko. Fantaniana iray izay mipetraka ao an-tsain'ny mpitovy tsirairay avy izany. Ary misy zana-doha hevitra izay hodiniantsika tsikelikely isan'andro. Androany dia hisy loha hevitra iray izay ho fakafaka itsika. Fa melo izany aloha dia manasanao izay hiara hivavaka aminay. Ray masina tsara indrindra izay any an-danitro, misaotra anao izay no ity fotoana manokana ity izay ahafahanay indray mandray torolalana avy amin'ny teninao makasika ny fanambadiana, makasika ny tokantrano, ary indrindra ho anay mpitovy amin'izao fotoana izao. Metezanao Andriamanitro hiteny amin'ny alalan'ny mpanomponao ankehitriny ka hamantatra sy hanoranay ny lala marina izay tokony ho ale makasika ny fanambadiana. Ampiteneny ny mpanomponao amin'ny alalan'ny fanahinao masina, ary izay mpiaino sy mpijery dia ho tanolona ka handriny teninao ny vonay tsirairay avy. Dia izany vavaka izany tononay sangatanay amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy ty anay. Amen. Araka ny nambara teo dia misy loha hevitra izay hodiniantsika miaraka amiko eto iray aman-dreny pasteur Fanera izay hamelabelatra amintsika ny amin'ity seminaire momba ny fanambadiana ity. Miarabanao pasteur. Miarabanao namana Yvon, ary miarabantsika resan koa izay manaraka an'izao seminaire manokana momba ny fanambadiana izao, izay amalitsika an'io loha hevitra io manao hoe iza no hovadiko. Tena tsindrindaona tokoa pasteur, ny mpiaino rehetra amin'izao fotoana izao dia fantatra ny amin'ny hoe iza tokoa no mendrika ny hovady, iza tokoa no mendrika hiarahana mandrakizay. Ka ny loha hevitra izay hodiniana androany dia manao hoe hanambady ve. Petraka mantsy izay fanontaniana izay satria amin'izao fotoana izao dia maro ireo olana izay miseho. Misy ny milaza hoe tsara ny mety ho tokantena, ao no milaza ny hoe tsy maintsy manambady, nahoana no hanambady, ary maro be ny fanontaniana izay mipetraka ao an-tsain'ny zatovy toy ny hoe iza ihany koa no vady, raha oviana ny tokony hanambady. Ary ny olona rehetra dia miresaka ny amin'ity fanambadiana ity. Inona raha no ambaran'ny Baiboly makasika an'izany hoe fanambadiana izany? Inazy ndaontsika hiditra amin'ny fandiniana ny loha hevitra. Voalohany indrindra aloha zany namana Yvon dia miresaka mpitovitsika. Miresaka mpitovy. Zany hoe tsy manambady. Ary zay zany mahatonga le loha hevitra hoe iza no hovadiko. Dia miresaka amin'ny mpitovy zany tsika na olona tokantena zany zay tsy manambady. De ny araka amin'ny volazanao teo hoe be da be zany ny fanontaniana izay mipetraka ao an-tsaina avy hatrany rehefa miresaka an'ity hoe fanambadiana ity. Dia misy fanontaniana mipetraka hoe fanahoana moa zany ny manambady, ary tsy maintsy hanambady tokoa ve? Zay ve hoe tsy maintsy manambady ve. De mipetraka any koa hoe hanambady de ahoana, raha ohatra zany ka tena hoe hanambady de ahoana inona ny atao, inona no zavatra iseho sy ny sisa. Ary fanontaniana ngezabe ihany koa de hoe manaraka an'izay koa de hoe raha oviana ny tokony hanambady amin'izao ve, sa afaka ray volana ve, sa afaka taona, sa afaka taona maromaro mihitsy aza. Mety misy mieritreritra an'izany mihitsy hoe mbola tsy fotoana zao. Ndao ary jerevantsika ny voalazan'ny ten'Andriamanitra. Ao amin'ny ten'Andriamanitra dia milaza izy ao amin'ny jaona voalohany, epistily ny soratany jaona voalohany toko 4:4 de ozizy ny voalazan'ny ten'Andriamanitra manao hoe izay tsy tia dia tsy mba namahalala an'Andriamanitra, fa Andriamanitra dia fitiavana. Zay zany voalohany indrindra aloha. Andriamanitra ozizy dia ino ozizy? Fitiavan'Andriamanitra. De eo zany no miainga ny zavatra rehetrarehetra, satria Andriamanitra zay namorona antsika dia fitiavana. Dia inona zavatra nataon'Andriamanitra? Genesis toko voalohany 1:20 dia milaza izy ny fomba namorona an'Andriamanitra ny olombelona. De rehefa namorona antsika olombelona Andriamanitra dia voalaza ny Genesis toko voalohany 1:20 eo fa noforonina araka ny endrik'Andriamanitra isika. Noforonina araka ny endrik'Andriamanitra. Dia mazava ho azy satria Andriamanitra fitiavana. De le Andriamanitra namorona antsika
ka rehefa ny foroan'andriamanitra araka ny endritsika dia manana an'izay fitiavana izay de ahoana ny fomba isehon'le fitiavana ahoana ny fomba isehon'le fitiavana amintsika olombelona le hoe noforoana araka ny endrik'andriamanitra zay fitiavana de eo amin'ny genesis toko faharoa andifa valambin'ny folo milaza azy de misy an'le toko sy andinina hoe namanivon zay andriamanitra mihitsy no milaza n'le teny de ozy izy andriamanitra ao am'le genesis toko faharoa andifa valambin'ny folo hoe Jehovah andriamanitra nanao hoe ahoana ozy izy tsy tsara raha irery raha lehilahy de inona nataon'andriamanitra dia anaovako vady saza ho azy izy zay indrindra avy aiza iza mihitsy kay zany fototra n'ity fanambadiana ity raha jerena izany dia avy amin'andriamanitra mihitsy l izy ary famoronana izay napetraka andriamanitra ho an'ny olombelona zay indrindra andriamanitra mihitsy kay zany no nahita sy nahafantatra fa tsy tsara ho an'ny olona ny irery tsy tsara ho an'ny olona ny irery de andriamanitra mihitsy no nandray inisiativa raha zay ny fomba ilazantsika azy nandray ny fanapaha-kevitra hoe andeha anaovako namana vady sahaza namana sahaza ho azy ny olombelona raha izay zany pastera no jerena de hita tokoa fa anisan'ny drafitr'andriamanitra ho an'ny olombelona anankiray zay tonga eto ambony tany ny fanambadiana sy ny firosoana ho am'izany hoe fanambadiana izany de zao zany ny azosika amitinana an'izay karazana fampidirana voalohany zay zany namanivon hoe rehefa miresaka fanambadiana zany tsika de aza dino fa andriamanitra no fototry ny fanambadiana andriamanitra mihitsy no nanorona ny fanambadiana ary ny fanambadiana zany dia tsy niankina tamin'olona tsy niankina tamintsika hoe za mila vady na hoe za tsy mila vady tsy niankina tamintsika ny fanambadiana araka voalazany ten'andriamanitra teo fa andriamanitra mihitsy no nahita fa tsy tsara raha irery ny olona zany hoe raha vadikitsika kely zany ataotsika fihezateny tsotra zany le izy satria fihezateny mandamaty zany le hoe tsy tsara fa raha ataotsika fihezateny tsotra de hoe tsara zany tsara ho an'ny olona raha manana vady sahazy izy ka ho antsika rehetra zany raha toka mety hoe misy ny fisalasalana am'izay resaka hoe firosoana ao amin'ny fanambadiana izay de tadio fa drafitr'andriamanitra ho anao izany zay indrindra andeha pastera iresaka indray sika mahakasika ny tantara iray ao anatin'ny baiboly ary anisan'ny mahatonga saina izy ity satria ny fahagakana voalohany indrindra izay nataon'i jesosy raha teto ambony tany izy de momba ny tao amina fampakaram-bady anankiray mazava ho azy ary io tantara io zany dia manamafy an'ilay fototra zay hitatsika teo hoe tany amin'ny famoronana de andriamanitra mihitsy no nanana inisiativa nanome vady ho an'ny olombelona fa rehefa tonga tety ambony tany jesosy zay aza dino fa jesosy ihany ko dia anisan'ny namorona anisan'ny namorona n'olombelona tany amin'ny voalohany fa rehefa tonga nofo jesosy kristy ka nidina tety ambony tany de zao tena mahafinaritra be la izy fa ny fahagagana voalohany nataon' jesosy dia tao amin'ny fampakaram-bady ary to mampitsiry fanantenana lehibe zany satria ao anatina tokantrano zany dia afaka manao fahagagana jesosy mahafinaritra ary ao amina fanomanana ny fanambadiana ihany ko satria mety misy namantsika am'izao fotoana izao manomana an'izany de manao fahagagana ary azonao asaina anasika ny fanambadianao jesosy kristy marina indrindra zany misy afatra lehibe zay azo raisana zany avy amin'io tantara nylay fampakaram-bady taokana io zay natrehan' jesosy kristy jesosy nanatrika an'lay fampakaram-bady de rehefa nanatrika tao am'le fampakaram-bady jesosy dia nisy olana tao fa rehefa nampahafantarina an' jesosy lay olana ary rehefa tao jesosy voalaza le ten'andriamanitra o am'le jona toko faharoa misy an'le tantara fa nasaina ozy izy jesosy nasaina ho ao am'le fampakaram-bady jesosy de zao rehefa asainao jesosy ao amin'ny fampakaram-bady raha ohatra ianao zany mieritreritra ny anomana mariazy ohatsy ka manana an'izay mariazinao na am'le fanambadianao
dia ny zavatra mety iseho de isy fahagagana zay iseho ataon' jesosy kristy. Mety misy ny olana fa jesosy ny vahaolana satria izy dia nanatrika tao amin'ilay fampakaram-bady. Raha izany ara dia asaina sika rehetra mba hanasan' jesosy ary atao ihany ko zay atamana azy tokantrano izay voaorina io. Zany hoe tsy ezaka zany izy roa kely sy ireo mpikarakara rehetra handroka an' jesosy kristy ao anatin'izany toerana izany fanao zay atamana azy io. Ya tsy dirantsika lalina zany amin'io fampakaram-bady tokana io fa misy lesona lehibe mantsy izy io fa mety mbola iverenantsika io any amin'ny andro rindrinao zany amin'ty herinandro ty rehefa tena miditra lalindalitsika ny amin'ilay loha hevitra hoe iza no hovadiko. Satria mantsy mbola fampidirana ny androany de nde mbola hodiniantsika lalindalina trany ny amin'ireo hoe inona avy ny resaka momba ny ty hoe fanambadiana ity izay ambarany tenin'Andriamanitra antsika akoatran'ny efa voalaza tany amin'ny Genesis teo ihany koa tao amin'ny filazantsara ny Jaona mbola misy hoe andalatsoratra masina miresaka momba n'izany fanambadiana izany. Lay fototra makasika ny fanambadiana ao amin'ny baiboly ohatra anankiray zany ao amin'ny Matthieu 4:20 de misy tantara anankiray fanoarana izy io ny tena marina fanoarana zay nataon' jesosy kristy makasika ny fampakaram-bady fanoarana ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra de inona no nampiasain' jesosy resaka fampakaram-bady. Lehilahy anankiray zay nanao fanasana fampakaram-bady ho an'ny zanany laozy izy zay le fanoaranao anankiray zany zay. Misy andalatena anankiray any ko zay azontsika raisina dia ny zavatra nyseho tamin'ny andro Noa ao amin'ny Matthieu 4:20 misy anazy de ny ndefa fito manomboka ny ndefa fito amin'ny telopolo dia inona ny zavatra nyseho sy voalazan'ny ten'Andriamanitra de milaza izy hoe atahaka ny tamin'ny andro Noa ozy izy de tahaka zany ko ny amin'ny fiaviany zanak'olona de voalaza ao amin'io toko sy andin'io fa napakabady ny olona ozy izy ary namoaka ny ampakarina resaka fanambadiana tamin'ny andro Noa ary azadiny fa anisan'ny toe-javatra na tonga fandringanana ny olona tamin'ny andro Noa ny resaka fanambadiana satria tsy nandeha araky ny drafitr'Andriamanitra intsony ny fanambadiana tamin'izany fotoana izany. Manana zay fa amin'ny alalan'izay zany no isotonatsika lesona fa tena zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fanambadiana ary tokony hampiatratsika zany hoe ay anisan'ny antony anankiray zay nahatonga ny fandringanana tamin'ny androny Noa ny safodrano zany ny resaka fanambadiana. De ny zavatra ianatsika amin'izao fotoana zao namana ivon dia ohatran'ny toe-javatra mampatahotra satria ohatran'ny miendanja ny resaka fanambadiana ary ohatran'ny amaivan'ny olona zany ny fanambadiana amin'izao andro ianatsika zao de azadino fa zay mahatonga n'lay tena amin'le Matthieu 4:20 andifa fito amin'ny telopolo sy manaraka hoe tahaka ny tamin'ny andro Noa dia tahaka zany any ko ny amin'ny fiaviany zanak'olona. Mangasitraka anao pasterany amin'izany fanazavana izany araka ny hitantsika tokoa de tena manandanja eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona ny fanambadiana ary Andriamanitra dia miezaka mandrakariva ny aro an'izy io ary manome lanja mandrakariva an'izany hoe fanambadiana izany. Ny boky farany indrindra ao amin'ny baiboly ihany ko pasteur de miresaka ny amin'ity fanambadiana ity. Isan'izany ny bokin'ny Apokalipsy de miresaka ny amin'ny hoe fampakaram-badin'ny zanak'ondry. Ahoana indray ary no mahakasika an'izay. Marina tokoa zany fa mialohan'izay de misy an'ilay fanoarana zay tena haitsika tsara raha vao miresaka hoe fampakaram-bady ny amin'ilay virjinina folo mazava ho azy Matthieu 5:20 virjinina folo zay miresaka ihany koa ny amin'ny fiaviany zany de resaka fampakaram-bady reo virjinina folo zay niomana hitsenany mpapakatra. Jereo tsara fa Jesosy Kristy zany dia amin'ny alalan'ny fampakaram-bady ao amin'ny ten'Andriamanitra
ary tena misy lesona lehibe zay tian'andriamanitra ho amafisina amintsika zany a ny amin'ny resaka hoe fanambadiana dia voalazanao teo a ny boky faranao amin'ny baiboly ao amin'ny apokalipsy zany de miresaka izy ny amin'ny hoe fampakaram-bady ny zanak'ondry ao amin'ny apokalipsy to fasi ambin'ny folo misy an'izay ny andiny fena sy ny katram fasify miresaka izy ny amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondro izy izy hoe sambatra ireo zay natsona ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry resaka fiavian' jesosy daolany zany kanefa hoarina toy ny fampakaram-bady hoarina amin'ny alalan'ny fampakaram-bady toejavatra farana zay seho eto am'izao tontolo zao zay ao arina ny fiavian' jesosy de tsinona fa lay jerosalema vaovao zay hidina avy any an-danitra de hipetraka eto am'ity tany ity de ahoana koa ny fomba hanoaran'ny ten'andriamanitra azy voaomana tahaka ny ampiakarina ho izy ao ary vakitsika ny ten'andriamanitra apokalipsy to faraika am'roapolo andiny faharoa de aona zy izy mivolazany ten'andriamanitra ary nahita aho zy izy fa indro ny tanàna masina dia jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'andriamanitra voaomana tahaka nina zy izy tahaka ny ampiakarina tahaka ny ampakarina efa miaingo eona amin'ny vady mbola resaka ina ko zany fampakaram-bady fanambady iny rehefa miresaka momba lay jerosalema vaovao ny baiboly dia amin'ny alalan'ny fampakaram-bady no hanoarana azy ny ilazana azy hoe le tanàna masina dia hoarina tahaka ny ampakarina efa miaingo eona ny vadiny mahafinaritra le ten'andriamanitra ka arak'izany lay fanontaniana tery am-piandohana de hoe hanambady ve izay no napetrakintsika ary zay no loha hevitra izay no fakafakaina tao anatin'ny minitra vitsivitsy efa mamaraparana ny seminaira isika kehitriny ka andehary ho fa fitiantsika paster hoe inona ary zany no azosika mihezana an'izay resaka rehetra napetrakitsika izay milaza fa tena zava-dehibe tokoa ny fanambadiana enary ny am'tinantsika an'izay voalaza izay zany a ny am'ty andro voalohanty a zay ampidirantsika ty seminaira mahakasika ny fanambadiana aty a di zao hoe lay fantanina napetraky sika tamy voalohany hoe anambady ve satria mety misy misalasala ary mety misy matahotra de mazava zany ny voalazany ten'andriamanitra zay efa novakitsika teo fa andriamanitra no fototry ny fanambadiana andriamanitra dia fitiavana ary namorona ny olona izy araka ny endriny de rehefa namorona ny olona araka ny endriny andria fa tsara ho an'ny olona ny manana vady sahaza ho azy angasitraka pasterany am'izay ary tena lesona manandanja ny amin'n'ity androany ity na nadio indray ny fieritreretantsika rehetra ary fitaridalana ho antsika ihany ko ary tsy zay fa de fanantenana ihany ko ho an'ny mpitovy tsirairay avy satria ao anatin'ny drafitr'andriamanitra ho aisoanao zany ny fanambadiana ary efa nanomana ho anao izy etya mpamarana anary dia izany hira izany andao hiaraka hira aminay miaraka amin'ny tarika alson amin'ilay hira manao hoe ny tia sy ny tiana Fakahita hoazy ny tia sy ny tiana rehefa andriamanitra manomana fanambadiana fa izy no mandatra ny fiainan'olombelona ireo zay resy lahatra tsy nahita faninenana
fa tena mafinaritra inona fahatra mifankahita ho any dia sy ny dina mifankahita ho any dia sy ny dina raha mbola maharitra ny andro ny tany fifankatiavan'izy ireo tsy hisy fiafarany fianano tsy miova manisy anio ny tokantramon'izy ireo ry tompombataio ho tena mafinaritra inona fahatra mifankahita ho any dia sy ny dina mifankahita ho any dia sy ny dina ronono sy tantely izay tany ankanana no nahatonga ny olona ho lava sy pikana raha tena Andriamanitra nataontsika fihinana zay tokantranontsika ve tsy ho feno ny famasinana inona fahatra ho tongatra ny andandra ifankahita ho any dia sy ny dina ifankahita ho any dia sy ny dina mifankahita ho azy ny dia sy ny dina rehefa Andriamanitra manomana fanambadiana manasanao ary a hiaraka iombom-bavaka amin'ity andro voalohany ity hiaraka hivavaka isika Andriamanitra ô ilay Andriamanitra fitiavana zay namorona anay araka ny endrikao misaotra noho ny fitiavanao satria nampitoerinao aty anatinay izany fitiavana izany matetika nefa dia lasa mivadika faratsiana izany fitiavana izany noho ny fahotana ary matetika aza dia tsy haina intsony ny mife izany fitiavana izany tompo misaotranao satria tamin'ity andro voalohany ity tamin'ny alalan'ny teninao dia mazava aminay fa enao mihitsy no fototry ny fanambadiana enao mihitsy no nanorona ny fanambadiana ary enao mihitsy no nandray inisiativa ny amin'ny fanambadiana fa tsy sitraponay zany tsy avy aminay zany dia matoky ianao zay Andriamanitra ary ny mpitovo zay mbola tsy ao anatin'ny fanambadiana fa efa mieritreritra iroso amin'izany fanambadiana zany dia matoky ianao ary mahametraka ny fitokisany mantolo aminao mahakasika izany fanambadiana izany dia mombany tsirairay avy ianao arovy ihany koa amin'ny faratsiana rehetra dia kiny aminao ny fikasana rehetra enao ane hanatanteraka zay fantatrao fa tsara indrindra ho anay tsirairay avy mino an'izany ihany koa zahay tonoana amin'ny anaran'i Jesosy ny vavaka amen amen dia izay indray ny mamarana ny fotoanantsika androany raha mpisy dia aloha hevitra lehibe indray no diniantsika manao hoe hanambady dia ahoana ary hanambady dia ahoana manantena ary izay fa hiaraka aminay indray ianao raha mpitso amin'ny ora toy izao hatrany dia mametraka ny mandram-piona manam-piresaka ao amintsika tsirairay avy